Eo amin'ny sehatry ny fampiofanana kosa indray dia misy hatrany ny tolotra manokana izay omen'ny toeram-piofanana ho an'ireo izay mikasa ny hiditra ho mpiasam-panjakana amin'ny alalan'ny fifaninanana samihafa. Anisan'ny manana tolotra amin'izany indrindra ny PRECAES etsy Ankaditapaka. Ny PRECAES Ankadifotsy dia manolotra ho antsika isan-tokantrano ny fanomanana ny fanadinam-panjakana. Voalohany amin'izany moa izany dia ny faradoboka amin'ny ACMIL, Académie Militaire. Io izany dia amin'ny volana août ny concours. Dia fidirana ao amin'ny PRECAES 24 juillet. Ao koa ny magistrat, magistrat judiciaire, administratif, financier ary koa ny avocat. Dia mbola misy ny ny greffier, niveau bac, dia misy koa ny pompier, niveau BEPC, lahy sy vavy ny pompier zany amin'ity, ary araka ny efa voalazan'ny tompon'andraikitra moa dia ho avy atsy ho atsy ny concours. Ny avis de concours moa zany dia mbola tsy mivoaka fa zay dia manao anticipation mialoha zany ho 3 volana fianarana indrindra indrindra ny magistrat sy ny avocat satria betsaka ny fandalinana tokony ho atao ao anatin'izay. Ny faradoboky ny ACMIL moa zany dia reo zay te handalina sy hoe misy cours farany tiana ho hita sy ho atevenina dia manasa anao zay amin'ny 24 juillet. Ny avocat sy magistrat efa nolazaina teo dia ny greffier koa tokony izao dia efa hiomana satria mila tsika zany mianatra dia an'izao mba tsy hihazakazahana loatra. Dia ao zany ny pompier ihany koa lahy sy vavy niveau BEPC izy ity zany vao sambany indray mba nisy an'izay zany dia mba tsara tsika raha tena mazoto amin'izany, manana toe-batana salama dia tia fanantanjahantena dia miandry anao zany ny concours-na pompier zay ho avy atsy ho atsy. Ny fidirana efa voalaza teo ny amin'ny PRECAES 24 juillet, ny téléphone dia 033 85 788 55, 033 85 788 788 55 na 034 50 012 05, 034 50 012 05. Ny adiresy dia PRECAES Ankadifotsy, 10 metatra ambonin'ny Nectar ary ambanin'ny Shell, dia akaiky ny centre de santé Manampisoa. Dia araka ny devise ny tarigetran'ny PRECAES moa dia hoe ka na dia kely aza ny andohanao dia ho lehibe indrindra no hiafaranao. Ka dia manasa antsika izany izay vonona hanaraka an'izany fanomanana concours izany satria concours io fa tsy examen ka ny meilleur ihany no raisina.